Io indray mba tsy tiako amin'ilay tsikombakombanareo mianaka. Mba tokony miteny ho'a nareo rehefa mba mandeha izy. Ka tonga dia ataovy resaka matotra fotsiny zaniko. Raha tsisy hanondrana indray. Zay indray zara soson'eritreritra ratsiny. Za fotsiny aloha izao no fantako hoe efa ao anaty liste ny invité e. Ndry mihitsy ny atao vavolombelona fa aza matahotra. Raha miampy kely fotsiny ny famatorana. Debloquer ny vola. Miverina normal ny fiainantsika. Dia inona ny isisihanao amin'izany? Te hanitra fofon'ny sipa anao? Avelao aho, avelao aho. Petraho anao zara. Za tsy hipetraka. Eh zazo! Zaho zany tsy mila viavy mba malavala karaha an'io alaiko vady e! Mba tazamo maso! Andeha ho aiza ahoana e? Hody aho. Hody aiza? Hody any amin'ny ray aman-dreniko aho. Eh, anao moa tsy hianatra? Ampirimo any ny volanareo mianakavy. Tsisy voavidinareo koa reto. Tsy misy matory fa nga ianao mamo e? Misy olona matory eo e! Moramora. Oa! Izy io mampiditra lehilahy dia efa mianatranatra mampiditra lehilahy zany ianao io? Ny zanakao efa lehilahy, inona lehilahy e? Zanako izy, zanako any Antananarivo mianatra. Zarasoa io. Koa fa tsy haiko amin'izay raha ataoko dia tafisotro toaka zay. Dia mamy ialahy? Zany tsy zay ny tegna marina. F'inona koa ny alehanao aty? Zarasoa a, mifona raha zaho tegna tsapako fa tegna diso za. Hay dia tavinao hovidiana vola koa ny ray aman-dreniko. Efa hoe tsisy zegny za. Ndraso loha, ndraso loha. Ok aloha a. Alamino fa tsy maharaka mihitsy zay sy vy. Ohatra zaza valivaliana rindra badabadana. Za nga matahotra an'io voamasy be loatra voamason'omby io. Voamason'ity ihany narava. Ka. Ka inona? Tsisy ka zany! Ato amin'ity tokantrano ity raha manomboka izao raha mbola te hijanona ato tsy maintsy manaraka ny teniko aho! Zao le olana ato an-trano ato Ravika! Zao le olana! Tenenina kely dia mandeha, anarina kely dia ny handeha. Mino aho fa nareo fahadisoana mihitsy no matoa miady izy sy Jarisy. Aha kosa e! Hamangy elah dia nisaraka. Dia vitan'izay fotsiny mantsy ilay fitiavana. Kay mbola ino ma raha hazavaiko aminao? Efa hoe zegny izy. Io tokantrano io marina fa vokatry ny fitiavana natao an'olon-droa tsy mpihavana nefa izaho no hafatra io tokantrano io Dingana amin'ny fahaleovantena, tady hamatotra ny tena, tsy tia afo intsony fa dia fefe. Fahasoavana no hita, ianareo hiara-paly. Olana no hitranga, ianareo miara-mamaha. Tiana ianao, hiampy azy, hifameno anareo tsy hisaraka. Dia hoe atoro eo hono izy, nefa amin'io izy mamo be. Ka aiza kosa ary moa izy ny atory e, angaha misy havany any? Izy marina moa mandoa hofan-trano ko aiza izy ny atory. Aha ndry koa kia aza manao am-po an'izay zavatra rehetra rehetra lasa tany a! Zany no tsy maintsy fiainana zany sa sa nataony inona nga ndry? Fa za saika hatory any amin'ny namako dia tsy navelany. Naman-dry? Fa nga moa ndry mana-namana any ka? Naman-dry iza izany? Manana naman'iza ankoatra an'i Tsiaro mpiara-mianatra amiko ary Neny a! Humm! Dia ahoana? Dia naninona? Dia tsy navelany natory tany ako. Dia izany ve dia hampiady anareo e? Zavatra kely ohatr'izany e? Nga izany e? Lazainy fa mampirafy an'azy hono an. Eeh! Izany foana re tsy rehefa apetrako mihitsy ity ka. Ohatr'izany foana rehefa manambady olona misotro toaka. Izao ndry dia efa mila mizatra. Dia mizatra ho voadaroka koa izany? Maninona? Ka zany ery neny ho fialahany tamaina sady andrahonany hoe mivoaha hono eo raha mbola mitady. Za niteraka an-dry ara tsy namelaka tamaina an-dry, ny rain-dry ara mamilavy ry mbola tsy nakasi-tanana an-dry ko ahoana izy nanao an-dry an'izany? Ki zao mila vady manaraka ny teniko. Hum! Raha zany ndray kosa aloha de mety ny nataon-dry e! Nga ndry no hanaparan'izay mahajilamboto azy ka! Hum! Tss! Aza manao an'izao kia, tsy ilaina mitomany eo. Isaoran-dry ary Andriamanitra hoe mbola tsisy n'inon'inona zavatra vita dia efa fantatry-ndry ny taotra ratsiny ko. Zao raha misy zavatra hoe fahadisoana kely ataon-dry any an-tokantrano any, ny ain-dry mihitsy no taperiny e. Hum! Zao no teneniko an-dry a! Eh! Zaho! Zao no teneniko an-dry a! Ray retsy ny lasa folo manontany toerana! Fa za retsy mahavita manambady intsony. Hum! Mboary tsara ny saina fa rehefa mitonitony hita eo ihany e! Rasendra, hitako aty ianao. Rasendra, Rasendra, efa tonga kay lery, efa ao. Iza? Iza izy fa iza ndraiky? Asa zay. Lasa niakatra manko izy. Oadray! Efa tao an-tranonay tao fanenjika tao Zarisy sy Zarasoko niakatra aiza ndray? Fanenjika ahoana rangahy ty a? Tsy fantako izay nataondreo tany Antananarivo tany fa tonga tao combat be fria fria fria! Marina ange izany e! Anao koa anao izay hanapaka ny lalan-drako. Tsisy an'izany hoa io, tsy manapaka lalan-dranao fa zao ny zavatra nisy, nandeha aloha Zarasoa niditra tao an-tranoko rrr, tonga tao tsy fantatro monjomonjo be, niditra avy any koa anefa i Zarisy, anaty nampidiriko hoo, combat zany gra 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 gra, tantara be hoa. Fa ahoana hono? Ka izay indrindra no anontaniako aiza aiza Jarisy fa tsy le zanako vavy tsy azo iresahana mihitsy aho. Fa inona hono resahan'i Jarisy tamin'izy tonga nifona tany? Fa ianao ve ahoana e? Vao niditra ny trano tsy nihenoan'i Jarasoa akory fa tonga dia noroahany, lasa nivoaka. Hum. Loza koa ty toetran-janakareo. Le reniny ary no tsy hitanao fa iny no tena henjana. Fa zao aleo rangahy tedavina tena mba mila fantarintsika mihitsy le izy hoe ahoana arany. Eh, andao atao enquête e. Aiza izy Ndao zao? ary aloha any an-trano miresaka. Ndao jerena any an-trano mihitsy. Ary mandeha mafimafy kely raha vao intsony. Mba ho any miadana akia izy io ka. Manoatra akia nareo no misy manenjika ko. Ka tena manenjika be ra Maria madama a! Iza indray izany Maria an'ity izany? Sao dia sipan-dry any ivelany any ary izany? Za dia efa miteny ry Fina fa miadaladala any. Fa tsy miantoka aho raha maninomaninona any a! Madama koa izany! Noana re ny dikan'izany e! Hanina be no hohaniny teo ko noana. Manala baraka ohatran'ny inona. Tsia. Ary ianao, maninona ianao tsy mihinana? Fa nanenina? An? Ao fa nanenina e. Ohatran'ny mihidy be ny vavoniko. Fa marary angaha ndry? Humm. Maman koa izany. Ohatran'ny hoe zazakely ilay olona. Ka inona ary mampalaikomana an-dry ohatran'io? Io anie tsy very raha tsy hohanin-dry e, izaho mbola eto. Tena manahirana mihitsy ity vehivavy ity. Lasa ndry mandeha any, manala baraka. Lasa hoa! Fa maninona ianao e? Allo, maina kely. Tsy maninona hoa za. Lasa saina fotsiny za hoe avy amin'ny safidy ve sa avy amin'ny fitondran'Andriamanitra ny anjara? Hay! Ary efa lehibe ilay zanako a! Miandry ny fanapahan-kevitra ialahy lesy Jarisy a. Mba hazavao ny tena antony nampisaraka anareo. Manontany an'lah ange. Fa aminareo ialahy tsy mba mamaly mihitsy e. Mandroso ary. Mandroso Ravoavy a. Mandroso ianao Ramose. Manahoana ianao Monsieur Ravoavy? Salama tompoko. Salama tsara. Inona vaovao any? Ah, salama tsara zay de tsisy vaovao fa Ny resaka hazo mampihazohazo dia mba nanaraka an'i Jarisy aty aho, ohatran'ny misy zavatra misavoritaka kely dia mba mila fanazavana avy amin'i Jarisy e. Fa mba mahay mampiresaka vato ianao moa. Io le adala zao eto a, sady tsy hitany any tsy henony. Dia tsy azoko mihitsy. Fa misy inona zanako? Azafady kely ry izy mivady, eto aloha za aloha zany de efa tonga aloha de teneriko a, zay Zarisy a, tena tonga de mifona tamin'ny nataon'i Zarasoa le ôgaôga teo aho fa tena tena mitovy amin'ny mama mihitsy iny. Tena miala tsiny a! Tena mifona amin'iny aloha. Efa nihaona tany nga nareo? Ie, efa nihaona tany amin'i Zarasoa izy fa tsy nihainoany akory aho. Zay ny an'lah. Zany ange no efa nitenenina an'lah foana e. Ka tena trapiko anie za fa diso e. Diso? Diso foana. Dia vitan'ny fahadisoana fotsiny. Teneno fa zay anie tsy hanabedy anao e. Inona ny olana tany? Raha ny fahazahoako azy aloha, efa niresadresaka teny an-trano teo, ohatran'ny hoe mamomamo Jarisy, sorosoro tany, dia nakainy amin'ny Zarasoa. Dia teo amin'izay no nisy korontana tao dia tsy fantatra intsony ny tohiny fa tokony mba hazavain'i Jarisy tsara aloha a. Dia ahoana izao mba nazavan'i Lahy izany zavatra izany? Tegna tsy nanagna eritreritra nakorontagna azy ne za tagny e. Fahasarotam-piarina dila loatra fô nahatonga raha tsy manjary. Izay tena zava-nisy tany lesy tantaraina fa matoa nareo misaraka Misy antony tao. Tsy zegny bôko fô somary namonamoy hely za taka de nidongy natory takao fa izy tsy nanaiky. Dia zany ialahy no niova? Mipetraha aloha ianao e! Henoy aloha izay lazainy. Sa devoir any am-pianarana koa izany? Amin'ny fiainana eny anivon'ny fiarahamonina. Maman ve tsy mahatsikaritra hoe misy ny problème tsy tokony hisy fa ny olona mihitsy no mampisy azy. Ie, ohatr'izao ataonao izao. Ianao no mi-créer problème ho an'ny tenanao. Ah, tsy izany. Ta maman, misy namako izay hoa dia olana kely tsisy dikany dia nanapahana ny fianarany. Tsisy dikany hozy ianao. Fa mety misy dikany fa tsy te hilaza aminao fotsiny izy. Tena namako be mihitsy izany, tsy hanafina n'inon'inona amiko mihitsy. Fa tamin'ity izy tsy nanontany anah akory fa tonga dia lasa any ambanivohitra. Dia malahelo azy ianao? Lehilahy izany sa vehivavy? Vehivavy. Fa mampalahelo be ny tantarany. Hanambady izy? Au contraire, nisaraka tamin'ny fiancé-ny izy dia tsy afaka manohy fianarana intsony. Ka tsy izany ary ve no tokony vao mainka hikirizana e, mba hahatafita azy? Izay mihitsy anie ilay tsy azoko e. Tokony mba nitady vahaolana hafa farafaharatsiny fa tsy tonga dia ny ho avin'ny ray manontolo mihitsy anie no potika amin'izany e. Hum, mbola problème-n'olona izany tsy hafa, izay ilay noteneniko anao teo hoe mi-créer problème ho an'ny tenanao ianao, hoano aloha io hanina io, marary eo, hoano. Hitanareo e! Tamin'izaho tonga tany igny bôka, saika andeha namana Zarasoa, koa tsy mifindra toerana zegny za. De tsy nanaiky mokony za e. De teto tamin'izay vao tegna loza. Tafivangako tefa-tsofina izy. Zegny fogna raha nataoko azy mama. Hitan'i Zarasoa, tegna miala tsigny za fa tegna diso. Ho volagno amin'i Zarasoa koa edy ny fifonako azafady. Fa iza nefa mampianatra an'ilay kasikasy tanana vehivavy? Kezahako ny mba mahatsapa tegna fô diso e. Zay nefa antony itenenan'lah za makany. Lasa ohatran'ny hoe zay foana no diso. Aoka kosa aloha ry Tody a! Ohatran'ny masiaka be loatra ianao. Tsika samy lehilahy e! Mba mahatsapa ihany hoe mba mila miserasera le ankizy fa tsy ohatr'izay. Aleo alamina. Za raha vao avy tsy miombon-kevitra amin'ny olona mamono vehivavy izany aho. Ary miala amin'lah mihitsy aho. Ao ry Jarisy fa entiko ny fonan'se a, entiko any amin'ny Zarasoa. Ataoko matavy tsara ny resaka fa aza matahotra. Fa zao kosa a, ianao tsy mamerina intsony an'izany fihetsika ratsy izany. Mety izay a. Fa hono ary Tsiaro, fa inona akia no nampisaraka an'ilay naman-dry sy ilay sipany? Tsy sipany hoa fa fiancé-any. Hay e! Fifampirafesana ve ary izany e? Mahantra Rasoa ry Neny a! Tsy manan-katenena ankoatra ny tenany izy. Humm. Kamboty izany? Humm. Vavy tokan'i Dada sy Neny koa izy. Fa ilay Dada misotro toaka be tsy mampidi-bola. Mama indray mikarama aman'olona nefa izy mba te ho tafita amin'ny fianarana. Hay ve! Dia tsy vitan'ilay mama izany dia izay mahatonga azy mody e? Humm. Olon-kafa anie niantoka azy taty e! Hadalana kosa akia ny azy izany e! Efa misy mpiantoka indray ve vao hody? Ka ny ray aman-drenin'ilay bandy anie niantoka azy e! À condition hoe manaiky ho vadiny zanany izy. Hay! Raha azoko tsara anie akia izany dia tsy tiany akory ilay bandy e! Aa! Mifankatia zareo. Izy ary saika hoe iray trano mihitsiny. Fa matahotra sao dia tsy hahavita fianarana raha hoe sady hanambady. Normal ny zarasoa raha tsy tia an'lah tsony. Lainga zany. Ianao koa zany de tia an'i io ara tiany be mihitsy. Tezitra kely fotsiny ny fony de mety hoe manalina fa tena tiany ianao. Tena tiany, tena mba marina. Ataoko fa mba nisy inona? Resaka azo alamina re zany e! Fa resaka azo alamina ahoana e? Raha mba ianao tsoa moa fialana tamaina dia mba inona no teneninao? Eh ok lolo, tsy hampifaly anareo mivady no atao eto kosa fa andamina resaka e. Ravika ihany no mahazaka an'izany fialako temaina izany, iny ihany no mangina. Fa dia efa izay ilay izy izany aloha fa dia ataoko tsara resaka be mihitsy ny fonan'i se fa aza matahotra. Jereo tsara fa za ty tsy maintsy milefitra ny fony iny. Dia alao tsiny any amin'ny zarasoa any ary e. Fa zay manana ny adala. Tsisy an'izany hoa fa dia zanatsika daholo ireo. Aleo fa tena ataoko any daholo, aza misy mitebiteby nareo fa hoentiko any ny resaka. Dia mba afaka miaraka antsika dadan'i Zarasoa. Ndeha handrangitra olona any? Rehefa androany dia mipetraha tsara. Marina mihitsy izany. Marina izany tenin'i Rasendra izany. Aleo aloha za rery no mandeha. Dia raha vao milamina ameko top fotsiny nareo dia lasa indray tsika. Ary mba ataovy izay mety papa e. Matoky anao za e. Aza mitebiteby hoa nareo. Zavatra efa milamina ataontsika ohatran'ny tsisy ireny. Aza matahotra, aza mitebiteby. Zay. Zay raha voa fa dia misaotra betsaka anao aho. Dia tsy inona moa ny isaorana. Tena ary le olona tsy mba nampandrosoana zavatra akory. Aoka izao e, mbola hivily kely azy ary avy eo mantsy dia zay aloha. Alao lalao arozasy kely fa dia. Zay fa dia. Mandra-pihaona. Rary soa rahavavy a. Ie. Veloma. Courage e. Courage e. Tsy maintsy vitantsika io. Dia arozasy indray. Ary hono hoa, sao dia mba bevoka? Humm. Eny ry zarasoa ry maman a. Jarisy mihitsy no gafy. Gafy ahoana? Ka tonga tao tamin'ny andro alina be anie hono izy e! Sady amin'izay mamo be dia nanao resa-toaka tao. Saika hanolana? Ohatran'ny tsy tonga tany amin'izany ka. Fa hoe nanao tsindry fotsiny izy hoe tokony hanaraka ny teniny Zarasoa. Satria hoe ry zareo no miantoka azy. Ka manindrona ny hambom-po kosa izany ry Tsiaro a! Eny e! Fa na izany aza, ny amponga mitondra mankaiza? Sa atao eny any ambanivohitra angaha baka? Mety hisy antony manokana ry Tsiaro a! Fa tsy nolazainy anao. Ka hoe nifetahan'ilay Jarisy mihitsy anie hono izy tao e! Oadray! Rariny kosa izany raha misaraka ko! Nga kosa akia raha izy no mandoa vola dia manan-jo izy hamelaka na hanao teny mahery amin'olona? Ka zareo ilay misaraka anie vita ihany e! Fa i Zarasoa? Tsy afaka hanohy ny fianarany intsony iny. Mampalahelo marina akia izany. Fa za koa aza no tena mampalahelo ko. Dry! Fa manino ndry? Kamo be aho hianatra fa tsisy namana intsony e. Tsiaro a! Adala ianao? Zara anao ary mbola misy ray aman-dreny afaka hampianatra anao. Tohizo ny fianarana fa aza manao an'izany. Zay. Aiza le zanako teo? Zarasoa! Zarasoa! Aiza le zanako? Zarasoa! Zarasoa! Aiza? Zarasoa! Zarasoa! Kaiza ary ilay zanako teo? Zara! Zarasoa! Zarasoa! Vadiko! Zanako! Amin'ny anaran'i Jarisy! Sy amin'ny anaran'izay lehilahy diso tia rehetrarehetra, nefa nanao fihetsika tsy voahevitra tamin'ny olon-tiany. Mifona eto anatrehanao amin'ny anaran'i Jarisy, izay mively rano apetrako. Masina ny voninahitra. Ty ve efa adala e! Tsangana teo! Mifona amin-driaka i Jarisy a! Tena mifona aho. Zao, jereo ny voninahitro. Sady mila vola ange tsika e! Efa mifona amin-dry Jarisy rangahy fa tsy mba raiso amin'izay a! Mitsangàna ianao ry teo ry dada a! Inona ary ny androalianao eo amin'izany eo? K'efa hoe mifona izy ko! Ianao zany foana, tssss! Raha mba ianao manko no nahita ny nanaovany an'io zanakao io tany a, tsy mipetsopetsona ohatran'io ianao. Efa vainan'dry Jarisy aho zao. Efa notantaraina daholo ny zavatra niseho rehetra rehetra. Inona? Tena tia anao iny zazalahy iny. Raha za ianao ekena a. Henjana be ange zany tratran'ny todi-pitia zany e. Tratran'izany eo tsika. Zany lazainao fa manala baraka, nefa ianao tsy mahalala menatra mitonatonana any an-tranon'olona any. Raha mahasoa anao dia mahasoa an mahasoa antsika. Na ho eny an-davaky liona ary hitsofohako rangahy fa ssss. Ha! Sesefan'ny olona vokisan'ny lainga be tany iray ity dia zanako mipetraka tsara ity miporiporetina ohatran'ireny ovy atao hors d'oeuvre ireny. Lainga masina nenazy. Olona mpivavaka be ireny. Tena tia anao iny hoa, tena tia anao. Ary rehefa mifona izy dia milaza fa tsy hamerina intsony. Raiso le zany. Raiso izy a. Lainga le akia zany zara a. Efa ireny ve zavatra ataony? Ianao misolo tena an'i Jarisy a! Za koa mba misolo vava an'ity zanako ity. Dia zao akia ry zara. Tsy ilainy ry mba ny mandraikitra izay teniny ao a! Ary tsy milamila an'iny Jarisy Jarisinao intsony hono izy. Mazava! Ay, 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 marary be zany teny zany. Ay, ay. Marary efa vonjeo e. Ah, felaka temaina kely iny koa ve rangahy dia mahatonga an'izao. Raha zany nively an'io sotrobe an-dRavika io, mamono teny reo. Ka mbola mitady koa ve ty e a? Mbola mitady? Ny zanako akory angaha ampianarina miady dia miaro tena dia tsisy tsisy ny ohatran'izao a. Ampianariko karate io. Mahereza ry Jarisy a! Nagnankory moa izy tô? Tena henjana farak'izay henjana. Tsy mety ma izy? Ohatran'ireny fitsaram-bahoaka ireny no azo atao. Saingy viky, ah! Fitsaram-biky! Tratran'ny be noho ny viky koa aho tamin'iny. Efa haiko edy e. Zarasoa tsy mety tairina zany. Fa nga izy nitairiko e? Nandeha moramora, tonga dia nandohalika nasangako ny tanako ankitelo. Fa mbola tsy mety foana. Zao donc le hoe aleo misoroka toy izay mitsabo. Sss! Inona raha ianao an'izany e? Ny fanambadiana teny rana avy amin'ny ray aman-dreny. Zany dadany. Raha vao miteny aho hoe zarisiny Vadiny, tsy maintsy Jarisy ho vadiny. Ke fitiavan'i zara soa na ilaiko e! Fa za tsy mila re mamorse izy manambady za. Sss! Tony ko boay kely ohatry ny ahoana? Rehefa mila zavatra maika sady miangavy no manery, ohatran'ny sady manitsaka manao pardon. Calcalme foana papa a! Sao de za eo vao maika tsy tiany. Sss! Zanako iny, fantatro fa lalan'ny samboriboka iny, raha tsy azo androany azo rapitso. Matokisa, miaritra kely fotsiny aloha. Matoky anao zay e! As, raha tsara antsika. Fa henjana ihany aloha le niatrika le tribonaly teo a! Tokony mametraka kely nareo. Vola moa zy. Fa inona indray? Sa misy bota any? Zay ny tsy afozako an'ity vonantiko ity. Eh papa. Mba ameza Rasoda eh! Atao ahoana ity? Ity an'i Zarasoa, ity an'i Zarasoa, ity anah. Ohatran'ity tena be koa za zany. Sasahako roa ity. Sasahako ny avy ato an'i Zarasoa, ny avy aty anah. Anah daholo e! Anah daholo. Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy manam-po entim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Mody o! Fa anao ny zanak'ireto ody? Hum, mitady an'i maman'i Jaris. Fa ahoana hono? Maman, magnino ma ko hanaovagna dingana vaovao koa za Rasoa? Aza mirediredy hoa anao. Ke za anie tsy matoky an'i dadan'i Zarasoa igny e. Mbola adaladala igny. Hahavita handresy lahatra azy. Fa inona no navaliny an-janany azy tany? Izy ndraiky tsy niresaka betsaka fa mbola hiady mafy zegny izy. Fa kely ny finoako ah. Dia mahaiza mionona izany ko. Sady Zarasoa irery koa nge no mendrika ho vadinao e. Ka iza araiky fa boky le nambabo ny foko maman. Ka inona izany ilay tianao ataoko amin'izany? Magnino manko antsika roa miaraka mandeha agny? Sady za sira fa tsy zakany mandoka antsika. Jarisy a! Mba olona manaraka atao ihany anie izay sy dadanao eto amin'ny tanàna eto e. Amin'ny fomba ahoana moa no andehanay handady rariny isa any amin'ny ravika isak'izay mihetsika izao? Zagny la maman ô, mbô zegny la farany e, hum maman. Tsy hanala bara-batana amin'izany aho Jarisy ka. Raha hendry ianao dia izay tsy hiparitahan'izany resaka izany eto an-tanàna no ataonao. Hum. Dia voninahitra ho anareo zegny za koa mamofo. Aza gaga lasy ty. Maninona nefa raha maka rivotra kely e? Zay zao no mba hitako malaky hanadinoanao an'i Zarasoa. Tsy azonao mihitsy le raha. Ke za anie tsy te hanadino anazy e. Fa ny hababon'ny fony indray mandeha koa ny tanjoko. Tsisy azoko atao amin'izany intsony. Ianao no manaiky te ho folahana eo. Lazoin'ny nenina ve lesy sa enjehin'ny eritreritra? Zay indray nareo a! Izao teniko aminà Jarizy a! Andriamanitra no nanome fa balita no tsy ambinina. Raha tamin'ireny fotoana ireny isany ange ity nitorian'i Zarasoa tena nidoboka ialahy sy Zeleko e! Hina-mangahazo tany lisany nanao fanorona. Ino ma tokony havoasaringotro za am raha nataon'i Liba na za nandamigna ary nataoko. Aza adinon'lah a! Fa herisetra ange no nataon'i lisany fa raha mba niantso vonjeo teo iny zanak'olona iny dia ahoana? Inona no ataon'lah? Tsy sahan'izany za Rasoa papa, izy koa tia za e. Hay, tia an'lah izy, koa maninona raha najaina ary ny teny fanomezana? Ino tsara kiniako? Erreur fa. Erreur an'lah sa erreur an'le toaka? Mankararandao koa anao ty papa ka. Efa zao problème za anao mbola be sermon. Fa ny nakaran'ny fonjanak'olona tsy nieritreretin'lah. Fa zany aretina andohan'lah zany no hitan'lah. Androso a! Inona natao anao? Misy ah, ambilefo e. Raha tsy tia giaka nefa. Zara. Fa angaha kay ndry malahelo an'i Jarisy e? Tsisy idirana. Ohatry hum. Fiheveran-dry anah manko dia tonga dia tsy mba nandalo an'izany hoe fahatanorana fa ohatr'izao an. Aiza no tsy ahalalako ny setroka sy ny tomany akia? Fantatro tsara ny mahazo an-dry io. Fantatro hoe hum voan'ny tazom-pitia io. Aza manahy re ianao Ramatoa Raviky fa salama tsara aho. Hey! Salama nefa ohatran'ny miasa saina be ô! Izaho nefa mieritreritra ny fianarako aho. Hitako hoe savi-tsaranga ihany ilay nianatra tany Antananarivo iny. Tch! Ny ankizy rehetra ety an-tanàna ary akia tsy mbola nahita an'izany verste miseho milay hoe miseho bobo ohatr'ireny inona ireny. Mainka f'ndry efa nandeha nianatra tany. Tch! Tsy hitako izay tokony hahakivy an-dry eo. Ankoatra fandanian'andro fotsiny ko. Hum! Izay indray aloha dia eran-dry io e! Ndry ihany no tompon-tsafidiko. Efa fantatro. Sady izaho koa angaha moa hiantehatra aminareo intsony. Sao dia tadiavan'i Dada mpiantoka hafa eo indray. Bonjour elah. Ary andeha ho aiza izy izany? Lalagnanao fogna andiana. Zay indray elah sy le masiaka be aminah. Ke tsy haiko boka ataonao iny tany imboako. Efa fantako nge fa ho any amin'ny Zarasoa e. Mankalefaka olo marigna anao ty. Ke raha fa ianao ke mbola antoniagna fô. Ary angaha tsy mianatra indray izy iny? Toa ohatran'ny efa nody sahady. Fiainagnanao ataova tsara fa aza tia miditra amin'ny fiainagn'olo. Dia ho atao zany raharahanareo? Zay no zafy nivolaniko taminao, aza mba tia miditra amin'ny fiainagn'olo fa ny fiainagnanao ataova. Tony koa ngamba avy niady tany amin'ny vadiny tany dia te aminah no manala vokony. Ke anao mandreraka be ke. Fa za nge mazaka foana na dia tezeranao ary e. Amboarako anao a. Ianao koa. Za mba manontany fotsiny ve dia ataonao ohatran'izao le sipa? Ke anao mampahignigny ke, tsy mahay mipetraka. Aleo za hiala fa ianao koa ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Sady ndana lasy ty e! Fa zao volaniko aminao nina a, anao koa tsy mila problème, aza mba tia miditra amin'ny fiainagn'olo za. Mazava an! Ry zara, ohatry ny hafahafa kosa ange akia izany fitenin-dry izany e. Kita ny fizaniko. Nen'olona rangahy ny zanak'olona, raha tiana ho tafita dia atosika amin'ny fianarana, nenareo atosika hanambady indray. Ô ry zara, tena ohatran'ny mampalahelo an'ity renin-dry mahantra ity nge akia izany tenin-dry izany e. Za nge akia tsy mbo nandia fianarana, tsy nandia varavaran-tsekoly ohatran-dry izao e. Ny ahy rehefa nahay nikarama dia tonga dia namelon-tena. Azafady ary re ry Neny a! Tsy te handratra ny fon'i Neny anie za e! Fa ny ataon'i dada tena mahasosotra anah dia lasa matafita teniteny foana aho. Fahasoavana no hita, ianareo hiara-paly. Olana no hitranga, ianareo miara-mamaly. Tiany ianao, ianao tia azy, hifameno ianareo tsy hisaraka. Tandrifin-drahona izay mety hitranga, avelao Andriamanitra hanjaka. Tiany ianao, ianao tia azy, tso-drano azo atao miterala azy vavy. Fifanajana sy fifandeferana. Avelao ireo ny mpatoerana. Io tokantrano io marina fa vokatry ny fitiavana natao an'olon-droa tsy mpihavana nefa izao no hafatra io tokantrano io Dingana ny fahaleovantena, tady hamatotra ny tena, tsy tia afo intsony fa dia fefena. Fahasoavana no hita, ianareo niharam-paly. Olana no hitranga, ianareo.